Ry havana malala, tonga amin'ity andro talata 23 aogositra 2022 ity isika. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô fa notahianao sy nohasoavinao ary natanjahanao ny fonay ka nahatonga anay nahatratra ity talata 23 aogositra 2022 ity. Dia manomeza anay Tompo ô ny fonay ho anay anio a, manananay hery sy faherezana, inoanay Anao mandrakariva. Misaotra Jesosy Teny Tonga Nofo ô. Amen. Ny Salamo faha 27 a, andininy 6 voalohany a no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity. Salamo faha 27 a, andininy 6 voalohany a, vaky toy izao tsara amin'ny anaran'i Jesoa. Jehovah no fahazavako sy famonjena ahy, iza no atahorako? Jehovah no fiarovana mafy ho aneko, iza no hanovitako? Raha manantona ahy hihinana ny nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavaloko sy rafilahy, dia izy ihany no tafintohina ka lavo aho. Na dia misy antokony mitoby hiady amiko aza, tsy hatahotra ny foko, na dia misy ady mihatra amiko aza, dia tokony ihany aho. Zavatra iray loha no nangatahako tamin'i Jehovah, izany no tadiaviko, dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainako, Vao faly mijery ny fahasoavan'i Jehovah sy mandinika ny tempoliny, fa nafina avy ao an-trano fialofany amin'ny andro fahoriana izy, ampieriahan'ny fierena hanan-daina izy, hanandratra ho eny amoron'ny vatolampy izy, koa dia sandratra ambonin'ny fahavaloko manodidina ahy ny lohako, ka hanatitra fanatitra iobiana ao an-dainy aho, hira sy hankalaza an'i Jehovah aho. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia tsy havelan'Andriamanitra ho resin'ny fahavalonao sy ny rafilahinao ianao, satria Izy mihitsy no manaiky ho fahazavanao sy famonjena ho anao ary indrindra indrindra ho fiarovana mafy ho anao. Izay no voalaza eto hoe. Vaky vava sy loa-bava mihitsy i Davida Mpanjaka manao hoe, Jehovah no fahazavako sy famonjena ahy, iza no atahorako? Jehovah no fiarovana mafy ho an'entiko, iza no hangovitako? Raha manantona ahy hihinana ny nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavalo sy rafilahy, dia izy ihany no tafintohina ka lavo. Na dia misy antokony miady amiko aza, Tsy hatahotra ny foko, na dia misy ady mihatra amiko aza, dia toky ihany aho. Ho feno fahatokiana an'Andriamanitra hatrany, na inona na inona toe-javatra miseho sy manoloana, aoka hatoky Azy. Ary handroso hanatona an'Andriamanitra fakana amin'iza moa tsika? Fa Izy manana teny fiainana mandrakizay. Eto dia lazainy fa asandratra hamono ny fahavalo rehetra manodidina azy ny lohan'ny mpanompony, ka hanatitra fanatitra iobiana ao an-tempoly izy, ka hihira sy hankalaza an'Andriamanitra. Aoka isika izany handroso ary handroso hatrany ho amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, fa raha mihemotra isika, dia mihemotra amin'ny fahaverezana. Koa aza atakalo amin'ny zavatra vetivety ny fandresena omen'ny Tompo antsika mandrakizay sy hanamparany voakintsika tena hatoky Azy, tsy hiala Aminy ary handroso mandrakariva hanatona Azy satria Izy rahateo koa efa tia antsika sy nitady antsika tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy ilay tonga hitady sy hamonjy ny very. Koa ka hira sy hankalaza Azy isika sy ho velom-piderana Azy mandrakariva ary hahatsapa fa Izy no fahazavana ho antsika, Izy no famonjena ho antsika, Izy no fiarovana mafy ho antsika, ataontsika tsy hanatahotra na hangovitra manoloana izay ataon'ny fahavalontsika. Jesoa Kristy rahateo efa niteny, Aty amin'ity izao tontolo izao ity no ahitanareo fahoriana, nefa matokia, Izaho efa naharesy izao tontolo izao. Dia matokia ny Tompo, aza miala Aminy, mifikira Aminy, fa Izy tia antsika hatramin'ny voalohany ary tia antsika hatramin'ny farany. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô fa nomenao izany teninao izany. Ka Ianao tokoa no fahazavana ho anay, Ianao no famonjena ho anay, Ianao no fiarovana mafy ho anay, koa izay tsy hierikerika foana fa ka anakoako am-ponay izany teninao izany an, efa tojo zavatra sarotra sy mahina izay an, fa hatoky Anao sy hifikitra Aminao aho ary tsy hiala Aminao mihitsy aho, fa ka nanonja moa izay aho, fa Ianao no manana ny fanalahidin'ny fahafatesana sy ny fiainantsika. Dia sitrakay Jesoa ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay tahaka ny amelanay izay meloka taminay. Aiza ny tolona ny fakam-panahy fa manafà anay amin'ny ratsy noho ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahin'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina ny naharay Zanaka Fanahy Masina izao. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampihamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo ny fiadanana. Matoky izay niantso anareo sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.